Amin'ny mahatantsaha any Andriamatoa Solombavam-bahoaka Andriamampandry modia toy ny isan-taona foana dia mirotsaka mandrakariva mijinjavary mitaona mively ary nanala-tsikafona niaraka tamin'ireo tantsaha. Nitondra ihany koa fanampina ara-pitaovana sy ara-bola ho azy ireo ho entiny izy ireo mamokatra tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifagnampy hoy izy hatrany. Ireto sary hitantsika ireto modia fararano any amin'ny lemaky ny betsy mitatatra sy laniera tsy aza moa izany fa amboho manarina sy antehiroka. Tompoko vavy sy tompoko lahy, mialohan'ny idirantsika amin'ny resaka izay fanaovantsika moa dia abonné vetivety ny chaîne-ntsika ary azo j'aime ny video, aza adinoina ihany koa ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha idirantsika vetivety izany fanaovana abonnement izany, mialohan'ny tena herisoantsika amin'ny votoatin'ny resaka izay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Ndeha moa lazaintsika avy hatrany ity fanambarana izay nataon'ny governoran'ny faritra Boeny ity, tsy iza moa izany fa Andriamatoa Mokotara. Hoy izy hoe ilaina ny fifanomezan-tanana sy firaisan-kina hampiroboroboana ny destination Majunga hoy Andriamatoa governora tao amin'ny hôtely Baobab Twi. Atombohy amin'ny fampidirana eo amin'ny sehatra misy anareo avy ny Free W Caribe Majunga.com izay ezaka nataon'ny faritra hampitambarana ny mpisehatra sy hampiroboroboana ny fizahantany eto Boeny. Ary mila mandresy lahatra ny TSF hanosomia ny fifanaram-piarah-miasa isika hampandroso ny fizahan-tantsika hoy izy hatrany. Efa nisy tao anatin'ny folo taona lasa ny fiarah-miasa tamin'ny Tourism Sans Frontières hoy ny filoha filankevim-pitantanan'ny ofisialim-paritra ny fizahan-tany ao Boeny. Tamin'izany no nahafahana nametraka ny labelisation an'ireo vokatry ny asan-tanana sy nametraka paikady hampandrosoana ny fizahan-tany teto. Noho zany ho izy fehiny fivoriana tamin'io andro io dia ho avoaka ary ho soniavina ny fifanaram-piarah-miasa amin'ny Tourisme Sans Frontières. Mbola miresaka mikasika an'izay Andriamatoa Mokotara izay moa isika dia ny andro omaly no nilazany hoe eto Mahajanga ny Tourisme Sans Frontières. Nitsidika ara-pomba fanajana any Andriamatoa governera izy ireo no tarihin'ny filohany Andriamatoa Mark. Fandaharan'asan'izy ireo ny hitondra fanavoazana isan-karazany eto Mahajanga, anisan'izany ny fanamboarana ny Maison Eiffel sy fijerena ny sehatry ny asan-tanana. Mialohan'izay dia mila mikondo sy mampitovy fijery tanteraka ireo mpisehatry ny fizahantany rehetra eto satria tena zava-dehibe ho an'ny tanànan'ny Mahajanga izao fiarah-miasa izao hoy Andriamatoa governora. Aorian' izay moa dia ho rakitina anatin'ny fifanaram-piarah-miasa eo amin'ny Tourisme Sans Frontières sy ny faritra ny fanatanterahana izany fandaharan'asa izany. Rehefa avy niresaka ny Mahajanga moa isika teo dia ndeha resika hivadika kely indray any Ambatondrazaka. Manoloana ny fitokonany ireo mpikirakira hazo ao Ambatondrazaka izay lazaina fa fitakina ny famoahana ny hazony ireo mpanao fanaka dia nitondra fanitsina ny ministera fa hazo notrandrahana antsokosoko tsy nahazo ao andalana io nogiazana io. Noho zany moa rehefa natao ny famitorana kanentina teny amin'ny fitsarana ny raharaha dia nahiditra amponja vonjimaika ny telo tamin'ireo izay voaroiroy ary ny telo sous contrôle judiciaire ary ny folo kosa nahazo fahafahana vonjimaika. Ampahafantarina sy ampatsiahivina hatrany isika olom-pirenena fa misy lalàna mifehy azy ny fitrandrahana, ny fivarotana ary ny fitaterana hazo manerana any Madagasikara izay voarakitra ao anatin'ny didim-panjakana laharana fahavalo amby sivifolo tire roa amby valopolo sy fitonjato sy ireo lalàna maro samihafa. Nohon' zany ka nahazo eny ampotony, nahazo efa voakapa, nahazo efa voahodina dia voakasika io lalàna io avokoa ary tsarova fa nil censé ignorer la loi na hoe ne mot sensitir ignorer legema. Tsy misy olona anankiray nikehina tsy hahay lalàna ary tsy hafantatra ny lalàna. Ary ny maidy moa dia manentana hatrany sy mampietsaha atsika vahoaka malagasy hanaraka ny lalàna
lalàna manankery ary hitandro hatrany tontolo iainana. Rehefa niresadresaka ny mikasika ny tontolo iainana sy ny trangana tany Ambatondrazaka iny isika, ndeha ary isika iresaka kely ny mikasika ny asa fanatsarana ny kianjan'ny Barea. Ny alakamisy 12 janoary 2024 lasa teo dia nidina ifotony nijery ny fandrosoan'ny asa fanatsarana ny kianjan'ny Barea araka ny fepetra vaovao izay napetraky ny FIFA sy ny CAF farany teo i Andriamatoa Marsan Mostafa, minisitra misahana ny tanora sy ny fanatanjahantena, niaraka tamin'ireo mpiara-miasa aminy eo anivon'ny ministera, niaraka tamin'ireo solon-tena avy ao amin'ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao. Araky ny toromarika avy amin'ny CAF farany teo, nandritra ny fitsilovana nataon'izy ireo dia miisa 8 ireo teboka mila fanatsarana mba ahafahany ity kianjan'ny Barea ity handray ny lalao iraisam-pirenena. Miroso ny asa raha ny hita teny ifotony raha momba ny kianja filalaovana manokana dia efa vita ny 70 isanjaton'ny asa fanatsarana ary efa mitsiry tsara ihany koa ny gazon naturel manenjika ny refiny halavana notakian'ny CAF. Efa azo ihany koa ireo materiel de secours sy ireo karazam-panafody rehetra ilaina tsy maintsy tokony ho hita hipetraka ao amin'ny centre de soins izay tokony hananany ity fotodrafitra sagoavana ity raha sanatria ka misy tampoka tsy maintsy ilaina izany. Efa milamina ihany koa ny asa fanitarana ny vestiaire ary efa azo daholo ireo fitaovana kipitsipitsiny rehetra nilaina nampiana ao anatiny izany. Ny mahakasika an'ireo tribune isan-karazany izay nilaina fanatsarana ihany koa dia efa vita ny fitopolo isanjaton'ny asa mamarana ireo kipitsipitsiny sisa ireo tompona andraikitra. Tsara ihany koa ny mampiatsiafa anisan'ny nasaroton'ny CAF ihany koa ny resaka vavahady fivoahan'ny olona raha sendra misy hetsika tsy voafehy. Efa nahitana vahaolana ihany koa ny mahakasika izany izay nodinihina niaraka tamin'ireo manampahaizana manokana misahana izany teo anivon'ny federasionna ary efa andalam-pahavitana ireo tourniquet entrée. Araka izany moa dia vinavinaina ho vita tanteraka ny asa fanatsarana rehetra ny volana febroary ho avy izao. Famelohana izany dia hisy ny fidinana ifotony matetika miaraka amin'ireo ekipa rehetra mba hijerena ny firosoan'ny asa mba ho tena vonona tanteraka ny kianja mialohan'ny hatongavany ireo matihanina avy ao amin'ny CAF hanao ny homologation ny kianja. Ho faranantsika tanteraka moa ity video anankiray ity fa nahamranantsika azy dia ity sary hitantsika ity. Io namana anankiray izay manao akanjo orange io moa dia Nevra Holding ny anarany ary anisan'ny solombavambahoaka izay tena manana ny lazany mamay io nevo kely io ary tena mamay na ao anatin'ny taimbava izany na ao anatin'ny asa fampandrosoana ho an'ny tany izay andidiny dia anisan'ny tena mamay i Nevra Holding. Ary raha ny sisy resaka mandeha ihany koa dia anisan'ny nanao hayady izany koa ity solombavambahoaka Nevra Holding ity. Izany hoe raha fitinina ireo rehetra mikasika any ity solombavambahoaka ity dia tsy mahamaimay fahatany izy fa tena mamay ary tsy vavany fotsiny fa tena manana ny mahizy azy na ao anatin'ny fampandrosoana na ao anatin'ny fantsy taimbava na ao anatin'ny ireo rehetrarehetra dia mamay inevo kely mamay inevo Holding. Tompoko vavy izy tompoko lahy zay ihany koa no namarana ny videontsika koa dia tsy maintsy sametra veloma izahay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay ary manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma ary tompoko vavy.